aman-dreny, fa na ny vady mamirapiratra. Leto eto ny ray aman-dreny, fa na zaza no fagniraka. Lalangisy ny miolakolaka, tanimbary tsy alakolokolo. Manandriaka mba sava-miolaka, nizara sa tolosan'ny olo. Anay izao vao tsaboina tanàna, tratry ny hoe angaro eto. Hoa ray, hoa reny, anaka, angay tsy safasapa magnanino magnanareo zaza, mananga anareo angay a, magnana fiavy se, any ny tanako taroa, any ny volako volagno, tsy mahay nareo tamaina, tsy samaina reo toroana, izay mba tratry ny fialantsiny. Misy fitarogna zay manao ny hoe, Nagasiry hoe Ramaharavitsy ny poudre Zafisalama, ny sira Raharangavo ny fondro Vatomalama. Tahaka izay koa manao ny hoe, Ao andrefan-trano ao, misy traka misily, io safary tsy nahatonga na namalebaka, anay mitondra ny tany fa izao miala ny siny, satria safary tsy nahatonga na hagnebaka. Tsaotsaokana akoholahy ihany ny tegnanay, mena ambony mena, rambon'akoholahy, lava fafarany sasany raha mitaha ny voninahitra anareo izao, satria dia tazana eto nareo ray aman-dreny, izay vovongana hidian'ny lohany, ny zokibe toa ray izay andimby ny anaran'ny ray, ny mitovy saranga izay natao hoe ketsa ny anana fafy, taky ny ara-dinara. Ny zandry zanaka, atao hoe kolikoly dimbin'ny vary, solofo dimbin'ny ala. Fa toa farafilaza no entin'ny faratampony voninahitra dia anareo andriambavilanitra, anareo nitondra sy hivolagna takibo, anareo nampisotro rano sagnakofogna, namaham-bary sanak'endana. Ty teny nanolorana anareo zay rô fa miala tsigny miala ny fomba. Ny tongotra hoe raha za-dalagna fa mety ho solafaka. Ny tarogna raha za-bava fa mety hagnevaka. Ko re solafako mihinagna ko re magnevako miala ny fondro. Ko re diso ny tarogna henoy fotsiny. Re diso ny tarogna azo imehezana. Ny lela raha fisaka am-bava ka mety haningitra ny nify. Ny rano malemy mahatenda. Ny tarogna tsy maintsy mety ho diso. Ko miala ny tsiny miala ny fondro. Alaiko ny tsiny mba tsy ho amintsika mianakavy eto. Alefantsika aty Amerika ny tsiny ho potehina bomba atomika. Alefantsika any an-dranomasina ny siny ho an'ny pirina sy ny karpa ka tsy hipody amintsika intsony. Re havako izao tsy hifanala ny vava sy fomba fanala ny molotra izao, malalaka ny lalaka-ndeha, ny lalaka-aleha. Isaorantsika Andriamanitra, inona no omeny mazava hiasana sy ny maizina hisainana. Tsy raha hita maso izany ny fitaroana an'izay. Ny raha hitantsika maso izao dia hoy isika izay hoe natao akory ny atony maraina, nangateram-bary ny hariva, nateram-bary ny atoandro ary natao veloma sy hariva. Fa ny safaintsika maso azy a, anaovantsika ratsy a, ariary ariary tsy hira hoe Zanahary ô Zanahary. Tahaky ny hita zao a, dia selatsy, tahaky ny re zao dia godona. Dia raha laza ho anao izay natako ny loha any, ny andron'ny lanitra sy ny siron'ny tany arosony amintsika aty hambolentsika hahavokatra. Tahaka izay ny andalam-panjakana isan-tsokajiny. Zay tsy hikapa, hikapa hahita ny tonony, handidy hahita ny vaniny, hatrany amin'ny ambony indrindra ka aty amin'ny farany ambany. Ny miraviravy sa ho trotraka ny ambony hiaka sisa miaingina. Sa ho diso taratasy io fanolorana izao no sy ny fanaovana, hahita hevitra hatrany hampandroana an'ity tany itoerantsika ity. Fa antsika manatrika eto, tsy ataoko ambany mahasina tahaka ny vatan'olona izao, na ambony mahasina tahaka ny tahaka ny tapik'anana, fa tolorako ny arahaba nareo. Arahaba e!